Fifaliana trano tompolasoavy no edikarabana-nao indray tonga soa atao anatin'ny fandarana bet 261 ary manasanao ihany koa anaka izany hatramin'ny farany. Hitantsika moa fa totosason matsara omaly amin'ny fisahihana fa 10,7 combi 450 ary ihany koa fisahihana fa 7,7 combi 535 miarabanareo rehetra izay nahazo tamin'izany tena koa fa avy kotonona aminao ihany ny vala fisarihana raha atao amin'ny combi 450 moa dia ny 8 19 43 ary kosa ny 46 ny vala fisarihana atao amin'ny combi 535 indray dia ny 3 7 11 25 ary ny 35 mitombo hatrany moa ny kaniotsika mandra-pahitany olona iray izay tsara vitana ny kanioty dia amin'ny tsihany ity izy dia 63 184 600 ariary any amin'ny tapany fateloany no andiniantsika ny fisarihana izay fa zokosika rehetra amin'ny tapany voalohany azakazy tsofaly. Et Anna Top qui va enfin remporter son quintet avec Thomas Coutan. Evans Knight sera deuxième, Mamart relâche troisième, Diva des Oboleons certainement quatrième et la cinquième place devrait revenir au numéro 6, Spirit of the Bay. Hey, sambatra izy. Mahazo, sambatra ery. Ny kosatsika amin'ny rapito dia taterano Compiègne prix de bonne arahantsika amin'ny telo ora latsaka folo eto an-toerana course Emre fivalondato sy telo arivo metatra izy io lalaovintsika amin'ny réunion 1 course 1 ary 16 partants. Atolotra anao ny base dia numéro 14 Edny Lestrade, ny 4 kosa dia Da Silva. Ny belle chance tsika dia numéro 2 Kofnik, ny 12 Sharon ary ny 5 Philippe Peron. Ny autre des numéro 16 Même Baptiste, ni 9 Steve Colas, ary 7 Alain de Chitré. Ny délaissé des numéro 10 Anderson, ny 8 Tubourg, ary 15 Marc-Antoine. Ny favori des numéro 4 Da Silva, ny 14 Lestrade, ary 12 Sharon. Ny coup de cœur des numéro 4 Da Silva. Arankente ty panoman'ny bet 261 ho antsika ny tokantranoany kosa dia ny 4 12 14 5 ary kosa ny 3. Atolotra anao kosa ary nitsombontsombo match izay azonao alalaovina amin'ny rapitso atonoko amin'ny foot izany dia ny Riga ifandona amin'ny Celtic FC etsika dia misafidy ny Celtic FC. Ho atambatritsika amin'ny tennis zany dia Kachanov Karen ifandona amin'ny Lajovic Dusan etsika dia maka ny Kachanov Karen ary farantsika amin'ny basket izany dia Miami ifandona amin'ny Boston Celtic etsika dia maka ny Boston Celtic. Raha amin'ny FIFA ampitomboana ny continue 0 dia manome ny 3,7 ampitomboana ilay vola iray ariary izay ny lalaovantsika dia mahasoka ilay vola 37 000 ariary toka marina tsy misy izy ireo. Manome fotoanantsika rehetra indray ny Loto Bet eny amin'ireo toeram-panjara bet 261 ao anatin'ny Loto Gourmand spécial patrimoine malagasy izay arahany bet 261 sy ny gastronomie pizza mandraisa anjara ary ao anatin'ny Loto du patrimoine fa hozaraina pizza ianao tsy izay ihany fa miandranao ihany koa ireo loka marobe izay homaniny Loto Bet ho anao toy ny cache-bouche, sac banane, bob, casquette, polo ary tablier tsy misahatra ny miakatra ny tontona eto amin'ny combi cagnotte 5/35 tonga vary eny amin'ny toeram-panjara bet 261 eto Antananarivo, Toamasina, Mahajanga, Fianarantsoa, Antsirabe, Nosbe, Toliara, Antsiranana, Morondava, Ambatondrazaka, Mananjary ary Manakara. Loto Bet mihodina ny vintana. Mihodina ny vintana miaraka amin'ny Loto Bet. Tsy voatery ho manana traikefa manokana na diplôma manokana fa azo antoka zato isan-jato fa tsotra dia tsotra ny milalao azy. Tsapatsapao ny vitanao misafidiana numéro 4 hatramin'ny 9 fa mety ho lasa milionera ianao na miliardaire. Eto amin'ny Loto Bet dia misy ny antsoina hoe Powerball. Izay ahitanao ny tontona ngeza indrindra eto Madagasikara. Jackpot Flash mahery ny 20 miliara ariary be izao ny tontona atolotra ho anao raha tsara vintana ianao ny tapakila nefa dia tsy fainao mora dia mora amin'ny vidiny 500 ariary. Jackpot Master tsy manofy ianao fa mihoatra ny 20 miliara ariary no menanao raha ianao ilay tsara vintana. Ho anareo izay tsy afaka mivoaka ny trano dia efa azonao atao ny milalao ny Powerball amin'ny alalan'ny www.bet261.mg combi cagnotte 5/35
ahitanao nitontona tsy mitsahatra ny miakatra refesoary ny vitanao fa iraraka ao an-tranonao ny volabe ajanony ny kajikajy ampiasao ny vitanao combi million 450 isa iray fotsiny no hitanao dia mahazo avy an-trany ianao eto amin'ny combi million 450 mahery ny roapolo tapitra ariary ny volabe ho azonao lotobet ny safidy rehetra nataonao dia mety ho mpandresy avokoa lotobet dia manome anao fahalalana tanteraka naizanaiza misy ianao milalaova amin'ny fotoana rehetra tanterao ireo nofinofinao milalaova lotobet ny alatsinainy hatramin'ny alahady manomboka amin'ny fitora sasany hatramin'ny 4 ary sapaka ireo fisariana ireo lalao telo eto amin'ny lotobet ahitanao ny vaovao rehetra makasika ny lotobet ihany koa ao anatin'ireo gazety 12 izay miara-miasa amin'ny bet 261 lotobet mihodina ny vintana masambaterie sambatra izy mahazo sambatra ery toy eto amin'ny tampamfatelo antsika tokilasoko vavy izany fa ny lotobet fisarihana fa ena amin'ny zatony combi million 450 moa amin'tieny ity ary ihany koa fisarihana fa roapolo sy telo zatony combi canot 535 izay adinany totona 63 million 184 600 ariary ireo sovetrany antsika ny fisarihana izay eo mba mifanaraha-masony police station Trandraoary. Ny voasaka voalohany amin'ny combi canot 535 dia nilarina fa 1 na ny 21 ny voasaka voalohany tao amin'ny 450 kosa dia nilarina fa 470 na ny 44 ny voasaka faharoa tao amin'ny 535 dia nilarina fa 5 na ny 29 Ani voasaka faharoa tao amin'ny 450 dia nilarina fa 30 na numéro 30 ny voasaka fahatelo tao amin'ny 535 dia nilarina fa 80 na ny 18 Ani voasaka fahatelo tao amin'ny 450 dia nilarina fa 80 na ny 48 Ny voasaka fahaefatra tao amin'ny 535 dia nilarina fa 4 na numéro 4 Ani voasaka fahaefatra tao amin'ny 450 dia nilarina fa 20 na ny 25 Ny valon'ny fisarihana farany tao amin'ny combi canot 535 kosa dia nilarina fa 30 na ny 31 Avy eo kotonona aminao ny valon'ny fisarihana tao amin'ny combi million 450 dia ny 44 30 48 ary ny 25 Ny valon'ny fisarihana tao amin'ny combi canot 535 kosa dia ny 21 29 18 4 ary ny 31 Dia izay arany fisarihantsika tamin'ity ity azadonona fa misy moa ny vaovao be no man'ny lotobet ny bet 261 ho antsika mpilalao izany loto izany manomboka ny asabotsy fahaenina amby roapolo ny volana septambra ho avy izao ary mifarana amin'ny talata fahasivy amby roapolo ny volana dia mikarakara izay ny loto gourmand manomboka ny sabotsy ka hatramin'ny latsinainy mora toy ianao ka manjifa ny tapakila roa monja amin'ny lotobet dia mahazo ny portion pizza anankiray izay fiara-miasan'ny bet 261 sy ny gastronomie pizza moa izy io manentana anao ary izahay ho avy miaraka amin'ny fianakaviana ary ihany koa ireo tapaka sy namana milalao fa combi maromaro mety azony cagnotte ianao na ihany koa ny totona goavana be miaraka amin'ny lotobet dia izay indray atoko lasoko vavy masaka azonay atolotra tamin'ity an'ity mankasitraka mankatelo anao nanaka amin'ny fandarana hatramin'ny farany dia mametraka veloma mantra-piano ho amin'ny raha-pinsy indray veloma tompoko